Fa tonga nametraka ny antontan-taratasy filatsahan-kofidiny solombavambahoaka ihany koa moa Andriamatoa Andrianjavony Andry, kandidà ny antoko Iray Aina. Teny amin'ny fokontany Andohanimandroseza, boriborintany faharoa no nanatontosany izany io tolakandro io. Nisongadina moa ny fomba nametrahan'ity kandidà ity ny antontan-taratasiny ho arahantsika izay fanadihadiana izay entin'i Lova Ramanantsoa sy Mamy Rasoanaivo kosa. Tamin'ny fomba manetriketrika no nanateran'Andriamatoa Andriajavony Andry, kandidan'ny antoko Iray Aina, ny antontan-taratasy filatsahany hofidiana solombavambahoaka io tolakandro io, teny amin'ny fokontany Andohanimandroseza, eny amin'ny boriborintany faharoa. Nampiseho ny fahavononany amin'ny fampandrosoana ny firenena sy ny fametrahana fiarahamonina mirindra tokoa ity kandidan'ny antoko Iray Aina ity. Asa hatramin'izay dia hoe tsy politika atao avo lenta ny politikantsika fa politika mamerina indray le fifankatiavana, firaisankina ao anatin'ny fiarahamonina. Ny fanentanana fotsiny dia izao hoe tsisy rebirebena amin'ny zavatra maro samihafa fa fantatry ny olona izay efa nanao zavatra hatramin'izay hatramin'izay. Izay ny hafatra kely tiana atao a. Ary ho antsika dia izao hoe jerevo ny manodidina antsika. Nisian'ny fandriampahalemana, nisian'ny fifankatiavana ao anatin'ny fiarahamonina, izay ny zava-dehibe fa aza variana amin'ny politika avo lenta, izay ny hafatra. Ny zavatra somary hitako hoe tena misy eto amin'ny boriborintany faharoa dia zavatra tsy dia hoe exceptionnel akory, dia ny amin'ny tsy fandriampahalemana. Mahery misimisy kely ny amin'ny zaza tsy ampy taona mandraindray zava-mahadomelina. Izany no mahatonga ny tena mikarakara amin'ireo tournoi maro samihafa. Izany no mahatonga ny asiana ny firaisankina ao amin'ny fiarahamonina mba hahatsiaro hoe iray aina ny olona fa tsy mba hifampiaro hiara-mientana amin'ny zavatra rehetra. Iray safidy hizara ny mamy sy ny mangidy. Io no lohahevitra nosafidian'ny antoko Iray Aina. Tsy zoviana ao amin'ny boriborintany faharoa intsony ny kandidà Andrianjavony Andry, indrindra eo amin'ny fikarakarana fihaonana ara-panatanjahantena.